ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny radio teny fiainana miaraka amin'ny fikambanana hira sy filazantsara. Fitarian-kevitra ho amin'ny fandiniana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara ao fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Faly manolotra ny fiarabanantsika ry havana sy mirary ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra tompontsika. Eto ampanarahana ity fandaharana ny tenin'Andriamanitra solika fitaiza ity eto amin'ny radio teny fiainana. Ny loi FDB izay nomena ho antsika mba ho velarina eto ary mandravona ity herinandro ity dia ny hoe amin'ny anaran'ny tompo ny Mesia mitondra fanasitranana, ny Mesia mitondra fanasitranana. Ary ny banjintsika amin'ity andro ity dia ny hoe ny Mesia manome toky mpanasitranana. Mesia manome toky mpanasitranana, inona no ambara amin'izany? Raha vantanana dia ny hoe ny tompo dia tsy milaza zavatra izay tsy ho tanterahany, ary indrindra tsy mametoky ny amin'izany raha tsy ho tanterahany, satria mahatoky izy, marina izy, dia araka ny anarana izay anononana azy raha zoina ny Apokalipsy 7:10. Koa raha milaza isika eto hoe ny Mesia manome toky mpanasitranana dia satria efa eny am-pelantanany ny fanasitranana izay lazainy fa omeny antsika. Dia azontsika tondroina ny fomba fitentsika andavanandrony amin'izany manao hoe ny valala tsy antanana tsy atolo-jaza fa izay ananana no azo omena. Inona ary no hafatra ho antsika amin'ny alalan'izao lohateny lehibe izao? Ny Mesia manome toky mpanasitranana. Raha ny aretina izay mety miafara amin'ny fahafatesana no lazainy soratra masina ho tambon'ny ota na ho valin'ny ota, ny asetran'Andriamanitra izany kosa dia ny fanasitranana izay endriky ny famonjen'Andriamanitra. Fa famonjena feno sy tanteraka no omen'Andriamanitra antsika dia famonjena amin'ny antony sy ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainantsika olombelona. Eto dia ny fanafahana antsika amin'ny rofy sy ny fanasitranana antsika amin'ny aretina rehetra tsy misy avakavaka izay mety mianjady amintsika amin'ny maha-olombelona antsika, dia isika teraka tao amin'ny ota, taranaky ny mpanota ary taranaka mpanota. Koa dia izany no milazany soratra masina amintsika hoe amin'ny anaran'ny tompo fa mpamonjy no teraka ho anareo. Liko 2:20. Ary ny anarany dia atao hoe Jesosy, fa izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Mateo 2:20 dia ny fahotana izay loharano iavin'ny rofy sy ny aretina rehetra. Ny fototry ny famonjena entin'i Jesosy dia ny famelana ny helontsika sy ny fampiavanana antsika amin'Andriamanitra. Koa na dia maro tsy ho antanisa aza ny rofy sy ny aretintsika ry havana, dia ny famelana ny helontsika kosa no fototra sady lalana nataon'Andriamanitra anafahana antsika sy anasitranana antsika amin'izany. Hoy Jesosy tamin'ilay lehilahy izay nisotrany rehefa avy narary 7 taona: indro efa sitrana hianao, aza manota intsony, fandrao anjoanao izay ratsy ny honony teo izy. Jaona 5:4. Dia hoy koa Jakoba apôstôly: raha mananatra sy mampahery ny mpino, misy mararo va eo aminareo? Aoka izy hampakany lolo ny fiangonana, ary aoka ireo hivavaka eo aminy. Ary ny fivavaky ny finoana dia hamonjy ilay marary fa ny tompo hanangana azy, ary raha nanota izy dia havela ny elony. Koa mifamela elo koa ianareo ary mifampivavaha mba ho sitrana hianareo. Jakoba 5:4 ka hatramin'ny 6:12 izany.
ara-bangontsika riavana ny mpilany-pamonjena Andriamanitra izay nataony ho antsika dia azo ambara toy izao. Ny ota no hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra araka ny Isaia 5:2. Ary ny fisarana amin'Andriamanitra no varavarana misokatra malalaka izay hidiran'ny asany fahafatesana. Kanefa koa omeny tenin'Andriamanitra antsika ny setriny ho amin'izany araka ny teny manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo fa fahafatesana no tambon'ny ota ary fiainana mandrakizay no fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika hoy Paoly ao amin'ny epistily ho an'ny Romana 4:17. Fa voasoratra hoe teo amin'izay nihabiaza ny ota no nioara ny fahasoavana be lavitra mba ho tahaka ny nanjakan'ny ota tao amin'ny fahafatesana no anjakan'ny fahasoavana kosa amin'ny fahamarinana ho fiainana mandrakizay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Roana 5:20 zany. Dia izany koa no fon'Andriamanitra izay antra antsika olombelona mpanota. Ny hoe antra dia mazana adika ho fangoram-po ary dia milaza fa misy fifaningorana na famatoran'aina amin'izay miantra sy izay antrana. Amin'ny teny baiko moa dia raha zay zany hoe compassion na fiarahana mijaly, fiarahana miaritra, fiarahana miory. Ary noho izany ny antra izay azo atao hoe fahatsapan'ny fo dia tsy mijanona ho fihetseam-po fotsiny fa miseho amin'ny asa famonjena dia ny fiantrana namana izay hita fa ory tsy manana na inona havonjy azy ary tena trapahasairanana. Izany no nitenenan'i Jehovahandriamanitra amin'ny mpivavaka izay mazoto mifadianina manao hoe tsy izao va no fifadiana izay ankazotrahako dia ny amahany famatorany faharatsiana, ny anaboraka ny fehiny zigoa sy handefa ny ampahoriana ho afaka ary hanapatapaka ny zigoa rehetra. Moa tsy nizara ny mofonao ho an'nona va sy ny ampiantrano ny oro manjenjena ary mba nafinao izay hitanao mitanjaka ka tsy irombelona amin'ny namanao ianao. Isaia 5:17 zany. Ary dia izany indrindra ny fon'i Jesosy, fo miantra. Ka azo atao hoe tsy mahazaka ny ahita ny fahorian'ny olona satria tsy sitrak'Andriamanitra ho ny soratra masina ny ampahoriny olona na ampalahelo ny zanak'olombelona. Fitoman'ny Jeremia 7:17 zany. Indrindra raha noho ny tsirariny sy ny tsy fahamarinana izay ampiarina aminy. Dia toy ny Israely izay nandevozona teo ambanin'ny zigoan'ny Farao ka rehefa nitaraina tamin'Andriamanitra izy dia hoy ny Tompo ny aminy manao hoe efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egipta ary efa reko ny fitarainany noho ny ataon'ny mpampiasa azy. Eny fantatro ny alahelony dia efa nidina aho izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egiptianina ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany zany ho any amin'izay tany soa sy malalaka dia any amin'izay tany tondra dronono sy tantely, any amin'ny tanin'ny Kananita sy ny Hetita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita. Ary ankehitriny endro ny fitarainany zanak'Israely dia efa mbia ty amiko sady efa hitako koa ny fahoriana izay ampahorian'ny Egiptianina azy. Exodus 4:17-7. Fon'Andriamanitra izay miantra ny olony. Ary dia izay fon'Andriamanitra antra ny olona izay koa no mbola nanery an Jesosy iahy ny olona araka ny voasoratra hoe noho ny nahita ny vahoaka Jesosy dia nahonena azy ny fijerin'ireo satria nampahantrainy ireo ka nafoy toy ny ondry tsy misy mpiantry araka Mateo 7:40. Koa dia izany no antony nahatonga azy nandeha nitety ny tanàna rehetra sy ny vohitra, nampianatra tao amin'ny sinagoga sy ny torony filazantsara ny fanjakana, ny fanjakan'Andriamanitra zany, ary nahasitrana ny aretina rehetra mba amin'ny rofo rehetra. Eny na dia teo aza ny fanenjehana sy fanoerana ary fitenenana ratsy mihitsy azy avy amin'ireo mpitondra fivavahana jiosy manao hoe ny lohan'ny demoni no amohan'ny demoni.
de noho ny tompo zay nanasitrana le lehilahy azo ny fanahy mony zany araky ny Mateo 5:7-telopolo sy 5:telopolo. Ary mba hitara ny asa-pamonjena sy fanasitranana nataony Jesosy de voalaza fa niantso naneno reo 12 lahy ankeo aminy ka nanome azy hery sy fahefana hamoaka ny demony rehetra sy asitrana aretina. Ary izy naniraka ireo handeha hitory ny fanjakan'Andriamanitra sy asitrana ny marary araka ny liko 5:1-2. Ary ny farany zay tononintsika eto moa dia ny amin'ny nanatrehan'ny tompo ny fasana zay nandevenana ny Lazarosy sakaisany zay voalaza fa nampangororo tokoa ny fanahiny zany dia araka ny voasoratra hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Maria rehefa tonga teo amin'izay nitoeran'i Jesosy ka nahita azy dia niankohoka teo amin'ny tongony ka nanao taminy hoe tompoko raha teto ianao dia tsy maty ny anadahiko. Ary Jesosy no nahita azy ny tomany sy ny jiosy zay niaraka taminy ny tomany koa dia vonto ny fanahiny ka torakovitra izy ary hoy izy aiza moa nandevenanareo azy de hoy reo taminy tompoko andeha iza. Jesosy ny tomany de hoy ny jiosy akory tiabe ny fitiavany azy. Jaona 2:12-telopolo zany. Koa ranomenan Jesosy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany araky Mateo 5:20-20 dia ny hitondrany famonjena feno ho an'ny olona rehetra sy ho an'izao tontolo zao. Dia ho an'izay rehetra no arian'Andriamanitra mba tsy ho levona fa ho salama tsara, velona tsara, tsy ho farofy. Ary dia noho izany tokoa no hanome zany tompo antsika koa amin'ity androany ity ny lohateny lehibe manao hoe ny Mesia manome tokom-panasitranana. Ny Mesia manome tokom-panasitranana. Inona ny anton'izany lohateny zany? Lohateny tondra afatra fampanantenana lehibe ho antsika tokoa zany ry havana. Dia satria hita fa mila fanasitranana isika, mila fanasitranana izao rehetra zao, ny tontolo iainantsika, ny firenena zay misy atsika eny zao tontolo zao maneran-tany dia mila fanasitranana avokoa avy amin'Andriamanitra. Ho an'ny olona tsirairay azy dia ny fanasitranana amin'ny aretina, amin'ny rofy, amin'ny fahoriana, amin'ny ratra-piainana samy hafa zay samy endrika ny fahafatesana mialoalo aminy. Fanontany ho isika araka ny fitentsika andavanandro dia tsy laoza-pahoriana. Dia araka ny teny Jesosy tompontsika manao hoe aty amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana. Jaona 5:17-20 Ary dia ho indrindra ny mpanao salamo raha mitoloko amin'Andriamanitra matsiaro ny vokatry ny fahatsony zay mipaka amin'ny fahasalamany tokoa izany. Hoy izy tsy misy fahasalamana nofoko noho ny fahataizeranao Andriamanitra, tsy misy tsy marary ny taolako noho ny fahontako, fa ny heloko efa mihoatra ny lohako tahaka ny entana mavesatra izy ka tsy zakako. Maimbo sady miady ny feriko noho ny handalako. Mitanondrika sy mijoretra indrindraho ary misaona mandrakariva ary vaniako na ny vaniako dia ny taova izany dia enika ny aretina mahamay ka tsy misy fahasalamana ny nofoko. Marikoditra aho sady trovana indrindra midradradrandra aho noho ny fitoloko ny foko. Salamo 5:17-17. Ho an'ny firenena, indrindra ho an'ny firenentsika, inona ny fisehon'ny aretina zay mila fanasitranana avy amin'Andriamanitra? Voasoratra hoe amin'ny anaran'ny tompo hatramin'ny faladi ka hatramin'ny loha dia tsy misy zay tsy marary, faratra sy dikapoka ary ferivao. Tsy mbola voaporotra na voafehy na voalemy dilio izy. Ny taninareo dia efa lao, ny tanànanareo dia voadotra tamin'ny afo, ny tany volenareo dia laniny fahavalo na koa laniny hafa firenena. Eo i masonareo ary lao izy toy ny efa noravaniny fahavalo. Hoy ny teny amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany 1:1-7. Ary ho an'izao tontolo zao raha teo dia hoy ny fanambarany soratra masina ny amin'ny fahavoazana mahazo azy. Ary simba ny tany teo anatrehan'Andriamanitra sady eny idoza henika ny loza zany dia hitan'Andriamanitra ny tany ka indro efa simba izy. Fa ny nofo rehetra samy efa nanimba ny lalany avy tamboniny tany
ho ny boky Genesis amin'ny toko 1:1 sy 2:20 ary dia noho izany antom-pahavoazana lehibe izany no nanendreniny tompo fanamboarana izay farava sy nosombaina teo aminy eny fanavaozana mihitsy azy ny tany dia araka ny teny manao hoe indro avaoziko ny zavatra rehetra Apokalipsy 2:25 koa raha ny amin'ny olona tsirairay dia izany no hanamarinany ny teny soratra masina araka ny voasoratra hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Korintiana 2:5-7 dia azo adika eto amin'izao antondinika sy lohateny izay atreantsika izao manao hoe olona hafadrofo zany, olona sitrana amin'ny aretiny, olona nandresy tamin'ny adiny rehetra, izay ny olom-baovao. Fa tanteraka amin'izany ny teny feno toko izay nomeny Jesosy manao hoe aty amin'izao tontolo izao tokoa no ahitanareo fahoriana nefa matoka ao izy. Zaho efa naharesy izao tontolo izao. Jaona toko 5:17 sy ny teny manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ihany koa raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Jaona toko 9:13. Ny amin'ny firenena indray dia hoy ny tenin'Andriamanitra ary asiko teny mafy ny valala na ny mpandaniny firenena zany noho ny aminareo dia ianareo firenena izay vidin'Andriamanitra ka tsy hanimba ny vokatry ny tany itsony ireny ka dia avanomboa ny voalobokareo any an-tsaha hoy Jehovah tompony maro ary ianareo ataony firenena rehetra hoe sambatra fa ho tany mahafinaritra ianareo Jehovah tompony maro. Malaki 3:1-20 zany dia tany afadoza. Ary ho an'izao tontolo izao kosa dia hoy ny tompo fa indro izaho mahary lanitra vaovao sy tany vaovao ka dia tsy ho tsarovana intsony ny taloha na ombia ao an-tsaina akory aza araka ny Isaia 5:17. Ry havana fehitsika zao dinika tena fampiorenana ny finoantsika ary ny fahalalantsika ny fitiavan'Andriamanitra izay miandra antsika izao. Voalohany, maha Jesosy an' Jesosy fantaro izy, tsy mandà zay rehetra manatona azy izy araka ny teniny, tsy manilika ny hataka zay atao aminy izy fa mamaly izany ary manao sy manana tanteraka araka ny teny zay nolazainy. Fa antoka lehibe no efa nomeny ho fanasitranana ireo rehetra zay manatona azy ary mitalao ny famonjeny. Fe izay dia hoy ny tompo ho sitraniko ny fihodinany ho ty azy tsy vozonana ho fa efa niala taminy ny fahatezerako. Hosea 4:15 zany hoe efa namela heloka azy aho dia azo lazaina hoe efa nanasitrana azy aho. Ary dia hoy Jesosy aty amin'ny filazantsara tsy maty izy fa matory. Luka 5:12-15 ho avy aho hanasitrana azy. Mateo 5:17 matoky ianaka voavelany elokao. Mateo 5:7-2 fa ho fehy sady antoka ny amin'ny fahatanterahany tokom-panasitranana zay nataon'ny tompo dia natolotry Jesosy tokoa ny ainy ho avitra isolony maro araka ny voasoratra hoe nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoritsika na ny fanaitainantsika. Kanjo isika kosa nanao azy ho nokapohina sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana nefa izy dia voalefina noho ny fahasoantsika sy ny torotoronina noho ny helontsika, ny fampijaliana na famaizana na azotsika fihavanana tamin'Andriamanitra no namelezana azy ary ny diakapoka taminy no nahasitranana antsika. Isaia 7:15-7. Ho anao ry havana izay mitady sy manantena ny fanasitranana avy amin'i Jesosy dia tsotra ny teniny izay avantany amin'ny anaran'i Jesosy. Mangatao izy dia homena ianareo fa izay rehetra mangataka no mahazo. Mateo 7:7-8. Koa dia izy mihitsy no manontany anao manao hoe inona ny tianao ataoko aminao. Marka 10:1-15. Koa dia aoko isika maly hoe ny mba hanafahanao ny rofiko tompo ny anasitrananao ny aretiko. Rehefa izany
dia matoky ry havana fa hoy jesosy aminao tongava aminao araka izay irinao. Matio 10:20 dia ho voninahitran'Andriamanitra raintsika la miantra antsika tokoa toy ny zanany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo sady mpamonjy antsika. Amen. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny radio teny fiainana miaraka amin'ny fikambanana hira sy filazantsara. Fitarian-kevitra ho amin'ny fandiniana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara ao fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana.